Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Nouveau! Découvrez l'univers du très haut débit avec la fibre Family by Telma. La fibre à prix léger chez vous à seulement 149 000 arrières par mois. Jusqu'à 300 gigas de data inclus. Études, travail, divertissement en toute sérénité. Testez votre éligibilité en Telma Shop et abonnez-vous. Arrêtez. Haingakaingana letsy e! Bonetra! Elah letsy, avela ty! Bonetra! Elah, elah letsy makotiko, bonetra ny laliny, haingaingana lah! Eto! Iza nihinana le vary tato? Le ravitoto ve? Ravitoto. Enao zany nihinana le izy an? Tonga de enao nihinana le izy. Mana va tary rainako sosy ravitoto ny tato an? An? Hitako tamboho latabatra fotsiny ko. Ah! Eny e! Ka enao zany nihinana le izy. Ah, za tsy nihinana ka telo tsika anato a. Inona? Telo tsika anato. Inona tianao lazaina am'zany inona? Ah, za tsy nihinana. De ny ray aminareo sy bonetra zany. Fa ndray lazainao mbola nihinana le izy an? Ah, marina ange zany e. Rotsaka le telo izy rotsaka enao tsy nihinana an? Ah, Za zany mihinana le izy. Inona mahatonga anah manontany ndray mbola za mihinana Ny ray aminareo sy mpitraiky. Ny anareo sy mpitraiky zany mihinana azy. Enao moa zany nidirany fa maninona zahako ny ampidirinareo am'zany ndray. Enao zany mihinana le izy enao an? Enao mihinana le izy. Anao tonga mamela anao a. Manohatra ahy enao zany, manohatra ahy enao zany. Fa droit io a. Azafady, azafady, azafady. Enao zany an, enao zany no nihinana le. Ianao zany an, manondro azy aho, tazomy ty, tazomy ty, tazomy ty, tazomy ty. Ianao zany an no nihinana le sakafo tato anatin'ity, an? Traka ianao, traka ianao. Henakisoa sy, henakisoa sy ravitoto. Ah, inona mampihetsika ny trotroko anao? Ianao zany na, Allah, Allah, henakisoa sy ravitoto. Nareo mitsam zany an, nangalatra an'ity zavatra ity. Ah, zana eny le fofony tato, le fofony. Tsy rarahako, ty tazominao, ty tazominao. Ela no nangalatra an'io. Ela, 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 ela. Iza no naka an'ilay izy? Ah, tsy za aloha. Iza no naka an'ilay izy? Izy, izy. Za, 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 tsy za aloha. Za tsy nahafantatra an'izany mihitsy. Tsy nahafantatra inona? Tsy nahafantatra Tsy inona? nahafantatra lena kisosoa ravin'ambiaty. Ah, ravitoto. Ravina inona? Ravina inona? Ravitoto. Tsy nahafantatra an'izany ahako. Ianao zany naka an'ilay izy a? Hein? Hein? Non? Hein? Iza naka an'ilay izy? Tsy za ka. Za zany naka an'ilay izy? Ah, ah, wa, tsy za. Iza ny inona izy, han? Iza? Tsy za wa ka. Mba tsisy ilana azy laisany, han? Tsy atokisana. Tsy azo ametrahana fatokisana. Aiza zany, han? Hey, ye! Tandremo zany, eh? Hein? Ary tsisy ilana azy. Ota, fahavonoan'ny olona. Mbola ho any laisany, sakafon'alika. N'inona zany, n'inona, n'inona? Le ravitoto sy henakisotra ao, efa sakafon'alika, efa misy ota. Ah! Inona no ota le. Le tao anatin'le zavatra teo. Hono patron, Inona? le ravitoto ve no ota sa le vary? Ka izy roa efa ota daholo ireny nangongona teo ampisakafonoan'olona teo, iny dia mbola hohanina ihany. F'inona hafa le tavin-kena fotsiny? Le tavin-kena iny koa ota iny. Tsisy lasa patron. Tsy mandray karama. Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire a! Laobaty hein! Ka resaka ho inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy va inona? Izany hoe. Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro, mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Baliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Mirimage.